Hiaraka isika. Raha tomany na sariaka. Hizaka ny mafy. Rehefa hono-tiavina. Amin'ny anaran'ny tanora agnatin'ny faritra Antsinanana sy ny tanora rehetra. Misy any amin'izao fotoana izao ny fanasam-pirenena natao ho solontena ny tanora. Miarahaba anao sy ny mpiara-dia aminao. Tonga soa eto Toamasina Andriamatoa Filoha. Miala tsiny ny tenako raha mijoro eto satria andro lehibe tokoa ny andro androany ary tsy ho adinon'ny vahoakan'ny faritra Atsinanana amin'izao fanoloranao fotodrafitrasa ho anay izao. Falifaly izahay, ravoravo ny fonay Andriamatoa Filoha. Mijoro eto ary ny tenako, misolo tena ireto tanora marobe, misaotra anao, misaotra Président, misaotra Président, ary agnatin'ny t-shirt ary, merci Président. Mamelà ahy ianao Andriamatoa Filoha mba somary hiresaka fohy ny toe-draharaha politika satria ny tenanay dia mpanaraka politika sy tia politika. Mahatsapa ny tenanay fa tato anatin'ny efatra taona nitantananao ity tetezamita ity dia betsaka ny fandripandrika natao taminao. Betsaka koa ny fankahalana avy amin'ireo mpanao politika sasantsasany izay zatra ny lalan-dririnina, mpangoron-karena, mpamita-bahoaka ary nanabotry ity firenena ity tanatin'ny taona maro. Fa ny tena mahatalanjona anay dia ny vahaolana toa manjavozavo avy amin'ireo hery vahiny sasantsasany, izay misisika sy milaza fa manana vahaolana mahomby entina hamahana ny krizy eto amintsika, indrindra fa ilay firenen-dehibe iray izay havanana amin'ny fitsetsefana ny harem-pirenen-kafa ary mahavita mampiady an-trano ilay firenena mihitsy. Ka manoloana ireo sehon-javatra ireo dia tsotra ny teninay. Na iza hiteny sy hanakena Andriamatoa Filoha. Fier izahay managna anao Président. Mirehareha izahay managna anao Andriamatoa Filoha satria managna Filoha hendry sy tia ny Malagasy tokoa. Tsy mbola misy ny tahaka anao. Tato anatin'ny 53 taona nahazoantsika fahaleovantena izay, Andriamatoa Filoha. Tsapanay ankehitriny fa fitondrana mpangoron-karena sy mpanabotry ny Malagasy avokoa ny nifandimby teto tanatin'ny 49 taona, 1960, 2009. Vola be tsy toko tsy forohana no nanampian'ireo mpamatsy vola sy firenen-dehibe an'ireo mpitondra nifandimby nefa tsy nasakana ny Malagasy nigoka ny mangidy hatrany. Ankehitriny anefa, tsapa sy hita maso ny tsy fisian'ny fanampiana na iraimbilanja aza avy amin'ireo mpamatsy vola ireo. Inona ny zava-misy? Mihazakazaka be ny fandrosoan'i Madagasikara. Mihazakazaka be ny fandrosoan'i Madagasikara amin'ny alalan'ny fahavitan'ireo fotodrafitrasa marobe manerana ny faritra 22. Raha ny vidim-piainana kosa no asian-dresaka fohy dia mbola vidim-piainana teo amin'ny fitondrana teo aloha ihany no iainan'ny vahoaka ankehitriny. Ny tiana tenenina dia tsotra. Ny vidim-bary ohatra, 5500 na 6000 francs ny vidin'ny kilao tamin'ny 2009 ary ankehitriny dia mbola izany ny kilaon'ny vary eto Madagasikara. Tadidinay anefa Andriamatoa Filoha tamin'ny 2002, 2250 francs ny kilaon'ny vary. Ka vao nitondra ny dadan'ny sasany dia tafakatra 5000 tampoka ny vary. Mikasika ny demokrasia kosa, mikasika ny demokrasia dia sahy milaza ny tenanay fa filoha manaja ny demokrasia ianao. Sady mihaino ny feon'ny vahoaka. Voaporofo izany teo amin'ny fitakiana misesisesy. nataon'ny sendika sy sehatr'asam-panjakana maro samihafa. Mankasitraka sy manaja ireny fitakiana ireny ny tenanay, saingy mahatsapa sy sahy milaza izahay fa raha mbola filoha hafa no teo dia tsy nisy ireny fitakiana ireny, indrindra fa ny filoha teo aloha, satria filoha mampanjaka ny jadona sy tsy refesi-mandidy. Farany, farany, mikasika ny fanambarana izay nataonao andro vitsivitsy lasa Andriamatoa Filoha. Ny ato am-po no avoaka, malahelo ny fonay Andriamatoa Filoha. Malahelo ny fon'ny tanoran'i Toamasina Andriamatoa Filoha amin'ny fanambarana izay nataonao ary nisy banderole izay nataonao teto, nataonay azafady, napetraka teo fa nahorina ilay izy. Tsy resaka fotodrafitrasa ihany fa ianao mihitsy no ilainay hitondra an'i Madagasikara Andriamatoa Filoha. Nefa matoa ianao nanao an'iny fanambarana iny araka ny fanambarako teo, Filoha hendry ianao, raha izay no hahasoa ny Malagasy, Tsy maninona fa hilefitra ihany izahay. Eto am-pamaranana dia mamerina ny fisaorana sy fankasitrahana anao Andriamatoa Filoha. Sitraka eto matory ny soa nataonao ka ho valianay raha mahatsaro. Fitia mivaly fitia Monsieur le Président. Merci. Hiaraka isika Rantoanina sariaka Isaka mimafy.